Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tolona sa valifaty? Nosoratan'i Tefy Harijao Andriamparany. Nirina. Arliva. Oloravaka. Lay Rakotoarisoa. Nofy. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Andro fahaefatra. Nampidirin-dry zalahy ao amin'ny efitrano malalaka ao amin'ny toby daholo ny sisa velona. Misy maratra mafy nefa tsy ananan-dry zalahy indra fo. Paolo mientaka ihany. Fa mba isan'ireny ary ve zao dada sa efa maty? Ny androko moa alina dia tsy ahafantarana olona firy. Ny volana somary manazavazava. Hitako rangahy ny hevitra. Tonga dia ho darohako vato aorian'io miaramila mpiambina vendrana be io dia alaiko ny fitafiany. Sao dia mba izay ny lalana ahafahako manohy ny tolona. Ry zalahy mpiara-dia amiko rahateo fa tsy hitako intsony tao anatin'ireny fifanjevoana ireny. Ary aleo amin'izay jokojokoana. Elah! Ao! Tonga dia torana sahady. Kely aina nefa mba miaramila. Ary aleo sintomina tsy amin'ny maizimaizina atsy. Zao aho dia mitovy amin'ny miaramila mpiambina sady manana basy mifahana ary manana bala vitsivitsy. Ary aleo mody manatona varavarankely etsy mihainohaino ny ao anatiny. Hum. Mazava tsara koa ny ao anatin'ilay trano malalaka. Mirehitra tsara ny jiro Petromax. Oay! Tena jafara zany sefo zany. Zao ny teniko amin'ny lisan'ny tary mpiara-mitolona. Aty aho mpitari-tafika. Tary lisany akamako. Zao lisany adiviako. Zany lety zao no mety hinanan-kanina. Raha fahaleovantena izany letsy no andrandraina tsy misy a! Tsy aleo ve letsy miaritra ny asa terivozona ahafahana mivelona tsara ihany toy izay miaritra fahafatesana ohatran'izao a! Lazaiko amin'ny lisany a! Sambatra kokoa ireo maty voatifitra ao ivelany ireo noho ialahy isan'ny velona ireto. Zalahy ireo mantsy tonga dia maty avy hatrany. Lisany alohan'ny hafatesana dia mbola somary ataonay fanalana azy aloha. Elah be voamaso io! Avela fa inona no mampihanahana an'lah eo e? Tena mitombina ny eritreritra hatramin'izay. Efa ela ny mpamadika tanindrazan'i Jafara. Mazava ho azy raha tsy mandresy ny tolona. Ary tena ratsy lavitra noho ny an'i Galy ny toetran-draha izao ah. Ny an'i Galy mantsy tsy mpiray tanindrazana aminy no ampihariny herisetra fa ny an'i Jafara dia tena mpiray tanindrazana aminy mihitsy. Ataon'i lery inona zao io tovolahy antsony io? Mandradiza ialahy ataoko seza fa mandreraka be aho le mitsangana. Zao kosa ve lesy de mba rariny a! Nataon-lery sisa le bandy nataony nandady. Tena tsy vanona ka! Amizay indray le miaramila rehetra mime daholo. Itsy miaramila itsy koa zao mime mijery ahy. Ary aleo aloha mody asehoko ny nify fa sao de kobo hoe miaramila sandoka. Mba lanjalanjao ihany ry Jafar ny fihetsika atao amin'ny mpiray tanindrazana a! Ka! Tena i Dada! Dada marina! Mbola velona! Ha! Raha beza! Mbola anjaina amin'inona? Elah io ve mamaky baiboly? Heh! Ny mpamaky baiboly dia mino fa ny rano miova ho divay. Ny an'lisany kosa bala miova rano. Ary akombony ny vava fa sao tratran'ny reprise à la volée eo a! Tena minainaina mihitsy le olona ipetrahany lery. Tena mitady tsy hatsindry fo aho. Zao ry zalahy, makaly isan'ny bandy anankiray amin-dry zalahy ireo an, dia efa atoro ny tanany. Dia zao, ifandimbiasantsika dakana ny lohany dia mahazo loka izay tratra farany ka mahatonga azy tsy mihetsika intsony. Loza ity marina mafy. Tena nahaleo maty toy izay iharan'ny fampijaliana ohatr'izao ka. Kay tonga dia nindriatany nidaka tamin'ilay boty be ny lohany. Tsy te hahita. Loza marina izany. Tena tsy misy niniana azoko atao fa be no mividy. Ah, aleo mandefa rehefa avy eo e. Tia dada. avela amin'izao ve? Zao a! Mbola tsy azo vonoina zao alina izao aloha nareo fa mbola angady lavaka andevenana an'ireo faty ao ivelany ao ireo rahampitso. Ka zay ihany aloha ny fampisehoana azy atao androany. Hidiana ato aloha lisa mandra-parain'ny andro. Zao ry zalahy dia afatoro tsirairay avy ny tanany sy ny tongony dia avelao tabatambatra. Tsy misy azoko atao fa aleo aloha mody mijery ny anay an-tanàna e. Nanahoana ary izay mama? Taty ity toa tsy misy antenaina intsony. Tena reraka izany. Ny tanàna nefa mbola lavidavitra ihany. Aleo rangahy aloha asiana fakana aina kely e. Aleo maketsy ambody hazo etsy. Tena ho ristory eto marina. Tonga eto an-tanàna ihany aho. Tena efa mazava be koa vao taitrako. Ary mangina be ange izany tanàna izany e. Nefa mitatao vonana izao. Sa lasa nandevina daholo. Ohatray! Mirehatra anie izany trano Rafily izany e! Oay! Dia retsy koa! Tena nisy nanafika teto dia nitombo indray izany ny maty a! Ary mba aiza ary izao very izao ry mama? Ary misy olona mitsirary. Dia itsy koa! Tena maty voatifitra. Hum! Raha azoko tsara izany dia mety nisy naman-dry Galy tonga teto dia namaly faty e! Dia nankaiza daholo ny mponina? Sao dia lasa any an-dava-bato any indray? Hum, aleo rangaha jerena any. Eh! Efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasalambo, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon-bary vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io Onder le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra ataon'ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahy ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy ho an'iva tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Ô ry zareo a! Azo atao tsara ange ny velona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, alarobia ny voalohan'ny volana aprily. fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja roa kilao sy sasany, 32 andro monja. Alakamisy 2 avrily, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny telo volana monja. Ny zoma 3 avrily kosa, ho an'ny fiompiana akoho Komoro, le karazana akoho nohatsaraina io, azo akana atody izy sady azo akana hena, mora karakaraina, mahazaka toetr'andro, dia miampy fiofanana fiompiana akoho mpanao atody lava ihany koa, mamokatra atody tsara lanja sy tsara kalitao. Ny saram-piofanana dia tena mirary, 3500 ariary monja ny iray andro izay safidinao. Mahazo boky maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Aiza moa io? Ao amin'ny Cafetaria Est Antanimena io. Téléphone, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Dia izany ny zava-niseho taty an-tanàna ry Njaka a! Hay ve! Vao maraina dia feno miaramila nidrongy basy nanafika. Nitady an'ireo mpitolona tafatsoaka hono. Nirifatra nandositra ny iray tanàna samy nanao izay hanavotany ny tenany. Ireo miaramila koa tsy nisalasala nandoro ny tanàna sy namono an'izay tsy afa-nitsoaka. Mahatsiravina e! Ary mama sao mba aiza? Tamin'ilay ratra nahazo azy dia tsy afa-nandositra izy. Ny zandrinareo toa afaka daholo. Izy taraiky any an-trano ka tsy haiko izay mahazo azy na maty na velona. Izany ve? Eny ry Njaka a! Ka za koa moa tsy nahazo saina mihitsy ny hijery ny tranonay tamin'izaho tao an-tanànako. Tonga dia taty Andavabato taty ny tao an-tsaiko. Mety efa maty angamba izy izay. Hum, aza manao an'izany. Mety mbola tsara hafina izy dia tsy hitan'ireo mpanani-bohitra. Fa raha nahoana aloha ny ady tany e? Resy isika akia. Izany ve? Maty sy babo daholo ny mpiara-mitolona. Andre. Nanao izay vitako ihany aho sy ireo mpitolona namako saingy hum, tsy nahovika e. Ry zalako moa tsy nisy hitako intsony. Ny Bera sy Ndriana no tafaverina maraina saingy naratra. Izany e? Hum, efa notantarainy ny zava-niseho tany. Dia aiza izao ry zalahy? Taraiky any an-tanàna any izy ka tsy hay na hita miaramila koa na tsia. Raharaha indray izany e! Ary sao dia mba misy zavatra azo hanina aloha ao e? Eh, misy mangahazo masaka ihany ao. Ilay tahiry napetraka tato an-dava-bato tato mantsy betsabetsaka ihany ko. Izay fa rehefa avy eto aho dia hiverina any an-tanàna aloha hijery an'i mama. Ity ny trano. Ary mba tsy may izany e. Aleo aloha tonga dia miditra mijery. Mama! Njaka, hay tonga ianao. Neveriko fa tsy ho tonga intsony. Tsia ry mama. Ary aleo aloha hareniko ianao dia akariko eo am-pandriana. Tsia anaka. Aza misahirana amiko intsony ianao. Fantatrao fa efa akaiky ny fotoana hialako eto amin'ity tany ity. Mama. Mahatsiaro sambatra anaka manana anao. Midera ny herim-ponao amin'ny ezaka ataonao amin'ny fanavotana ny tanindrazana. Mama o, aza miteny intsony. Mangataka anao anaka hanohy an'izany mba ho tombontsoan'ny taranaka any aoriana. Be loatra ny raha very tamiko tamin'ilay voatifitra malika. Izany no mahakely ny heriko. Andray ry mama. Ny teniko aminao, ampitao any amin'ny dadanao raha raha mbola velona any izy sy ireo zandrinao hoe tiako nareo. Tsy ianareo ihany no tiako fa ny fireneko. Ka raha tia ahy ianao dia ny tombontsoa ambonin'ny taranaka fara aman-dimby sy ny firenena katsahana. Ary aza aza malahelo izany zanako izany fa fa efa ho sambatra Veloma any amin'ny. zandrinao sy dada ary ny mpiara-monina rehetra. Mama veloma. Mama. Tena maty mama. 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 Eny ry mama. Aza malahelo ianao. Eny e. Tsy alahelo aho. Hiezaka hitraka. Hiezaka hiotra ho fanavotana ny fireneko. Matokisa ianao fa tsy ho very fon'ireny rafy ireny. Saingy mbola misy tsy ampy kely ny hafatrao ry mama. Ny tombontsoan-taranaka sy ny firenena nolazainao saingy adinao ny hoe valifaty. Tsy maintsy matoky ialahy ry Jafara. Ialahy no fototr'izao rehetra izao. Ary mbola matanjaka ihany kay lisan'ireto a! Voalevon'ny lisany soamatsara ihany naman'ny lisany maty sa ahoana ry Beza? Tsy vanona ialahy e! Mbola ho avy amin'lah no tsy mety. Oadray le ty toa be vava. Ay! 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 Maty aho teda masoko. Ay! Mbola mitenena ihany farany eo fa tonga de bala no mitsofoka ao amin'ny fon'lah io. Tonga lesy de vonoy ah! Tonga de vonoy! Aza taitra ialahy fa tsy maintsy tonga izany e! Fa zao aloha, aleo ialahy velona ihany. He! Zao ry vendrarisany a! Misy mangahazo tsy mivoafy efa masaka ao atsipy ho an'i lisany atao sakafo. Dia raha misy poritra dia eny ihany ny atao fa tsy afaka mamaha ny fatoran'i lisany izay. Dia rehefa avy eo koa dia mankany an-tampon-tanàna ny lisany ho entina wagon fa tapitra eto ny anjaranay. Dia andralahany indray ny ambiny. Zay fa mazotoa anie e! Soa ihany fa misy sakafo hanina na dia mangahazo tsy mifofy aza. Sady tsy nosasaina izy izany. Aha, aleo hanina ihany aloha fa nony ny tanana nefa mifatotra. Oay, tena poritra. Ah, tsy maintsy ampitoerana ery ihany izany ko. Raharaha ty. Mahaiza mionona Njaka. Izao ny lahatra. Sandrinareo ireo terena. Misaotra ry Vero a. Tsy misy mampionona aza moa mahay mionona ka maika moa misy anareo mampahery. Inona moa no tokony hisaoranao amin'izany e? Tsarovy fa mpifankatia ange tsika e. Tena marina akia izany e. Fa zao, ahoana tokoa moa izany ny fandaminana? Mifanaraka ny fokonolona fa atambatra avokoa ny razana rehetra dia erana ny fiaretatory. Hay kosa, mety izany ka. Fa ny mampalahelo ange ry Njaka dia izao e. Ahoana akia? Tsy misy lamba hifonosan'ny razana. Ny vata-paty koa tsisy. Tsy misy lamban-drazana intsony mantsy tany amin'ny mpivarotra tany Andranofasika. Maro mantsy ny tanàna mitovy ny mahazo antsika. Raharaha indray izany. Eny e, tsy misy azo atao moa ko. Misy drap kely izay ato, azoko amonosana mama. Hay, mety izany. Fa ny olana iray koa ange dia izao e. Ahoana akia ry Vero? Matahotra ny fokonolona sao dia mbola hisy miaramila hanafika ny tanàna indray. Dia izany indray izao ny olana ko. Ary maninona raha izao no atao e? Resena lahatra ny olona dia rahampitso dia rahampitso ihany dia atao ny fandevenana faobe. Izay angamba no ndeha atao e! Fa dadanareo izany tsy nahasom-baovao intsony e? Mino aho very fa tsy samy velona intsony dada. Entre. Mety efa notifirina angamba izy izay. Ry zareo a, azo atao tsara ange ny mivelona amin'ny fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakotra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, matiantoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, téléphone, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Vaovao be ny vovon-tsavony Volemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Baoline vita malagasy. Angamba fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Tolona sa valifaty? Nosoratan'i Tefy Harijao Andriamparany. Nirina. Arliva. Oloravaka. Lay Rakotoarisoa. Nofy. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.